Zao dia vita tao amin'ny afobe dia hoy Jesosy hoe, Hitanao ny lafiny ratsiny, hitanao ny lafy tsara. Ndao tsika handeha amin'izay. Hody ianao. Dia nalefa nody amin'izay aho. Nalatsaka aty an-tany dia velona nitsanga tamin'ny maty amin'izay. Niditra tao anatiko ny fanahiko dia velona indray aho. Nitsanga indray aho dia nalefa hitory teny. Hoy Jesosy hoe, Ajanony ny asa ratsinao, ajanony ny retraretra, mibebaha, manolora tena, mitoria tenin'Andriamanitra, mandala malaky, lazao ny olona, lazao ny vahoaka fa ho avy ny loza, ho avy ny farandro, ho avy ny faratao, ho avy ny inona hoe? Ho avy ny inona hoe? Pare tsika fa ahita zavatra mahagaga tsika ato ato. Ho anareo malay mivavaka io e! Ho anareo mpivavaka malay nama a! Hitanareo izany. Izaho dia, hoy ianao, nalefa amin'izay dia nitsanga tamin'ny maty, dia hoy Jesosy, mandehana mitory teny. Nandeha nitory teny aho anatin'ny roa volana, nesonin'olona, aza mino an'io, mpaminany sandoka io, tsy manjary io, eii, remesy bako, dahalo be io, revoay be io, aza mino an'io, dia tsy nety nino ny olona. Ka raha tsy nino ny olona dia najanoko ny asan'ny Tompo. Raha fa najanoko ny asa, niverina nivaro lavo indray aho. Nijangajanga indray aho, nangalatra omby indray aho, nanao fomba tsy mety indray aho. Dia avy indray ny 15 desambra. Satria tamin'ny faran'ny volana juillet, faran'ny volana juillet 2010, nifatesako tamin'ny voalohany. Dia nandeha nitsanga tamin'ny maty aho tamin'ny premier août. Dia nalefa nitory teny. Tsy nety nitory teny aho. Namaly an'i Jesosy. Vonoin'ny ray aman-deha tamin'ny 15 volana desambra. Maty indray, 2010 ihany. Niheta tany an-danitra. Satria tsy mety nitory teny. Tonga tany aho dia natao ankety. Aiza ny tianao? Ho amin'ny fanjakan'ny lanitra sa va any amin'ny afobe? Dia niteny an'i Jesosy aho hoe, Fanjakan'ny lanitra no tiako any paradisa, fiainana mandrakizay. Dia hoy àry izy hoe, Ataovy àry ny hafatriko raha ohatra ka any no tianao. Ah, iaho aho tsy hitory teny intsony. Naninona hozy? Abokain'ny olona, esonin'ny olona, tsy mety mino ahy ny olona. Tsy hahefa aho Tompo a. Aha, tsy maninona hozy fa mino ny olona tsara. Tsy mino ny olona tsara. Tsy maninona ozy. Ah tsy mahefa aho ah. Lafa namaly aho tagny de fatoran'ireo aho de nalefa tany amin'ny afobe agny aho nikitsakitsaka. Oay! May aho e! Oay! Ndraiky mbola tsy latsaky tao anatin'ny afo, mbola ambavahady eo. Misy teva be zay manko ao magnavaka antsika, hatsana be, tetezagna andehanana makegny. De misy olona mpiamy vavahadin'ny helo ao, misy kobay mifenka otran'izao ny tena. Tena mifaingoka ny vodiny, ohatran'ny vodin'elo regny ny hengo, miamy vavahadin'elo, de eo ambavahady eo aho defa may, may aho, may, avereno aho ah, avereno, fakan-davitra be, misy hatsana be ao, agny an-danitra ny tanàna roa fotsiny, tanàn'ny mpivavaka de ny tanànan'ny tsy mivavaka, tsy mifangaro tanàna ny mpivavaka sy ny tsy mpivavaka agny, zay mpivavaka ro mandova ny fanjakan'ny lanitra, zay tsy mivavaka amin'ny elo, zay mivavaka miambahamba namany agny amin'ny elo, zay mitari-bato vilam-bava namany agny amin'ny elo. Izay milaza fa ho deba lalifoatra, ny mpagnarivo tsy mandova ny fanjakan'ny lanitra, ny mpanan-karena tsy mandova ny lanitra, kanefa tsy ny mpanan-karena rehetra izay mpanan-karena tsara saina dia mandova ny lanitra. Sa tsy izany ve? Tao aho dia may aho dia niteny tamin'i Jesosy hoe, may aho Tompo, avereno aho, avereno dia naverina aho dia vonona hanao ny asanao aho. Hanao ve anao izy? Hanao aho. Nanaiky aho, natahotra aho. Dia naverina aho dia nampanaovy sonia tamin'ny boky volamena. Dia nampanaovy sonia tamin'ny sitilô volamena. Ny batako ny sitilô dia tsy zaka. Sitilô ino koa le ho ato? Ha! Batana, binatan'i Jesosy ny ato dia za nitazona ny lohany dia nisoniaviko ny boky volamena vita fanekena ty asa ty. Dia naverina aty an-tany aho dia nitsanga tamin'ny maty indroa. Izay ilay faty faharoa. Mazava tsara ve ny tarognako? Dia ty aho niverina aty an-tany, izahay vao nandeha nitory teny, izahay vao nanaiky ny olona. Indrindra fa tao Amiandrivazo moa mbola betsaka ny nanesona. Satria manko Jesosy dia dia ny Jiosy ihany no nankahala Azy. Sa tsy izany ve? Izay izy tonga aty aty aho dia zaho aho vao nandeha nitory teny, zay vao naneky ny olona dia zaho aza. Tonga eto aho za mba magnambara de tsisy an'izany e! Eii eii! Ndao ary fa eo anao androany sy ny lambanao, andraso Paoly hametaka lekôly eo. Zay no izy de vita ny tany an-danitra, velona aty an-tany aho, zao vao nandeha nitory teny teto Madagasikara, vita zay ny filazantsara teto amin'ny Fianarantsoa, vita ny fijoroa vavolombelona teto Fianarantsoa. Ho anareo ny famonjena, zay no izy ka. Tiafo zany. Misaotra midera mankalaza manome voninahitry ny agnaranao zao Jehovah Ray. Jehovah Tompon'ny maro, vita ny asa natao tamin'ny anaranao teto amin'ny tanàna renivohitra Fianarantsoa. Fijoroa vavolombelo, fitoria filazantsara. Fagnambarako ny agnaranao Ray Jesosy e! Velona anao Baba, manaka baralahy, ny dahalo be ndray natao mpivavaka. Faly aho Jesosy, namindranao fo aho Ray ô! Mino anao aho, lehibe ny fitiavanao sy ny famindram-ponao. Tapaka ny herin'ny devoly androany tsy manan-kery intsony. Nitapahina amin'ny anaran'i Jesosy, ny ran'i Kristy velona avy any Nazareta namonjy anay. Anio kosa dia mangataka aminao aho, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Kristy Mpamonjy avy any Nazareta, Ilay Tompon'ny hery, Tompon'ny fahefana, Mpanjakan'ny mpanjaka na aty an-tany ka hatrany an-danitra. Ray ô! Tapaka ny devoly anio, miala sany. Laisiko abrigansen, Hadrian avdosiko linabantsarnetsono, Ntsaloay gadri handarka bajalhis. Sinene grojana sinor, Manjura sinene, Alay garonjin, Tolki bisan batswana dich, Njetsuaya garota, Ande gandin, Adrika avdan hoch, Apresana bulavatan, Lagawar bigin apresan mal presan or torgis nagay lagatri manajon. Ndarsinon volitsinon, Arakitinay bestena, Mendo visvandon pitrargana vantlari, Maizaro sinaro, Belzai belzai kondrika blesa blesna bentar gusna guari, Hanena goraitor, Roi, dar brisa vontornis nagolati, Roi, bares nagora, Volsnor doritara Han brisan golduri patotan Calvary, Medrikan soariri, Menjaras, Galaigon, Haligraik, Agrikan hor, Haris mandon, Hanikajan, Mazuraisen, Mandarois, Baluagdin, Bononi tsanaturi maso fanao koritsan tapaka ny herin'ny devoly. Misaotra Ray. Izany vavaka izany do masiniko amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Tsy hanjaka intsony ny fanompoan-sampy amin'ny tanàn'i Fianarantsoa mandrakizay. Ho anareo ny famonjena, Misaotra tompokolahy, misaotra tompokovavy.